Fidèle, dimy taona amin'ity aho zao nanao briky. Ohatrany niasa nataoko zany, ohatra nahaliana be nijery an'le olona nanao de nianatra za de mahay. Teo amin'ny afirina teo ny anaranao anazy ke? Teo amin'ny ngambany, teo amin'ny raha ray volana teo aho de mahay. Ary anao ve tsy manana anton'asa ankoatra an'le fanaovana briky azafady? Asako zany de miandry trano karte. Amin'le fanaovana briky, mavita briky firy isan'andro eo ianao zao? Fa raha tsisy rano izy zany de mavita eo amin'ny 50 dimanjato. Azo atao hoe mahavelona anao ihany ve le asa fanaovam-briky? Tena mahavelona anahy mihitsy, tena mahavelona. Manahoana ny refindretra zao? Ndrefindretra zao nefo 20 kilo 8. Ny lavany? Ny alava amin'ny 22. De ny sakany 11. Ao anatin'ny taona 4 volana eo ianao no miasa briky ve? Manomboka volana zay zany vao tena manao a, de amin'ny tapatapaky ny oktobra de amin'izany. De rehefa mijanona ny fanaovan'ny briky, misy zavatra hafa ve ataonao sa mijanona ake? Mamboly. Eto amin'ity toerany ity any ianao mamboly? Ambadika sinaninao. Ny fandrafetana amin'ny briky 50 sy 70 isan'andro zay mandany ora firy ianao? Raha miditsy amin'sivy azy eo de any amin'ny 4 trano de efa miala. Inona ny antony nahatonga anao tsy nakapanamy fa ianao sy ny vadinao ihany manao an'le asa eto? Tonga anahy tsy makapanampy zany de le amin'le resaka efa voabe zany nakapanampy teo de ohatrany tsy azoko atoka le asa. De faran'izay mivady nanantena hoe aleo vola hikarakarana anaovana anazy de aleo zay vita ny atao. De zay zany mahatonga anahy manao rery sy any mivadiko satria tsy ara-dalàna le asa agnaramako an'le olona de ohatrany tsy azokazoko zany e, de voateriny ah rery manao azy. Mba azonao tenena ve inona le zahatra tsy nety nataon'le mpanampy anao taloha? Atapatapaka aby le briky de maty atoko a manarana de voateriny arery manao azy. Zao a zany raha mahavita ray aliny a mandray dimiesy de vola miditsy ao mitokantsanny mivady zay. Ny toerana ve raha mise mbola azo ampiasaina amin'ny fambolena aorinan'le fanaovana briky? Raha fa tonga zao ny fotoana fambolena de tonga ny toerana fanaovana an'le vita mifanarana amin'ny briky a de ambolena le tany atotorana asaina zany ty toerana ty de averina tanimbary de tonga fambolem-bary de kesana ndray izy de amin'ny heritaona ndray izy azo anaovana briky ndray. Ny briky 5000 zay commande eto aminao afriny eo no fotoana ilainao amin'ny tana anazy ka? Dimy arivo sy ray alina eo zao eo amin'ny ray volana sy tapany eo de 2 volana zany izy vao tena vita amin'le fikarakarana anazy mba ara-pahamasaka anazy tonga any amin'ny tompony any amin'ny toerana zay asiana azy. Ary mbola misy toerana koa, mbola misy akana an'le toerana akana koa fa zany de zay mahalava te fitompotoana anaovana azy. Aizaka ny toerana akano an'le akofaka? Isan-kerinandro eo makazy any amin'ny toerana any Sirabe ville any ny akako azy misy fanotoana vary any zany de karona iaby misy azy. Ary ny vidiny akanay azy any 300 ndray kitapo ny frais ary 100 efa 100 zany izy tonga aty amin'ny toerana aty. De ny isan-kerinandro aho vao manana fotoana mandeha any maka anazy an'izay toerana hitako anazy. Ny kofa ilaiko amin'ny 5000 zay zao andorako azy eo amin'ny 90 kitapo de tonga aty zay de zay avy mandoa.
Narako moa zany de rendrenanitro sambrino a safidiny akabriky ty ako amin'ny toerana ty no ny antony hoe naleko mihitsy zany hoe briky no ampiasaina satria zay no ohatrany efa mahazatra raha anao trano hazo a tsy misy vatan'ny zanaka mapara de aleo mampiasa briky ihany araka mahazatra manarak'izay raha mampiasa parpaina ankoatran'izay be loatra le masokarena. Ny safidiny akabriky amin'ny toerana ity satria manodidina na sy ny namana zany betsaka nefa nakatity ary hitako hoe tsara le briky zany raha mihoatra ny amin'ny toerana sasany de zay ny antony de fahefa fanyriky efa hatramin'ny ela moa rehefa anao brika zany a de itiany maka ny antony safidianaka le briky 22-11-10 a de mba le bebe zany le izy tsy mandany betsaka rehefa eo mpanaovana le trano satria raha le briky mahazatra reny a lasa mekely le izy de mba mahakelikely an'le briky ilaina zany de aleo sady efa mikomandy any de aleo tonga de efa zay zavatra tiana zany natao.